ahatsiarovanao azy, ary ny zanak'olombelona no hamangianao azy? Fa efa nataonao ambany kely noho Andriamanitra izy, ary efa nosatrohanao voninahitra sy fiandrianana. Salamo fahavalo, andininy fahefatra sy fahadimy. Nomen'Andriamanitra antsika ny zavaboary mba hahafahana maneho ny fitiavany antsika ary hahafahany koa maneho ny voninahitra, voninahitr'Andriamanitra, ny fahaizany, ny fahalehibiazany. Hoy ny Salamo fahavalo andininy fahefatra sy fahadimy efa novakintsika teny am-piandohana, Inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy, ary ny zanak'olombelona no hamangianao azy? Fa nataonao ambany kely noho Andriamanitra izy, ary efa nosaromanao voninahitra sy fiandrianana. Ilay tapany farany io no tiantsika hojerena kely, manan-danja avokoa ny tenin'Andriamanitra rehetra, fa ilay tapany ambany, ilay hoe efa nosaronanao voninahitra sy fiandrianana ny olombelona. Inona ilay voninahitra? Ny zavaboarin'Andriamanitra. Nomeny antsika, ahafahana manome voninahitra antsika, ahafahana manolotra antsika ary zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra ity olombelona nisaroman'ny voninahitra ity. Amin'ny maha Ray be fitiavana an'Andriamanitra dia tiany raha mitoky aminy isika, tahaka ny hoe zanaka matoky ny ray aman-dreny. manaja ny ray aman-dreny. Matetika anefa isika olombelona no lasa mahantra sy malemy satria mavesatry ny fiahiana an'izao fiainana izao, ny fahasahiranana izay tsy nataon'Andriamanitra ho antsika akory. Nampifamadihantsika olombelona manko ny drafitr'Andriamanitra ka raha tokony hikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra alohan'ny zava-drehetra isika dia nataontsika ambin-javatra izany. Dia noho izany toe-javatra izany, fahotana ao ambadik'izany ihany koa, dia lasa mivesatr'entana mavesatra irery ho an'ny tenantsika isika. Nomen'Andriamanitra antsika anefa ny porofo fa tia antsika Izy, ny fiahiany antsika. Impiry impiry no efa tsy mahita ny tenan'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra intsony isika satria Takon'ny zavatra hafa izany fitiavan'Andriamanitra izany. Ny fahaiza-manao ananan'ny olombelona rehetra, ny fofon'aina izay ivelomantsika ao anatintsika ao, ny fiadanana ankafizintsika rehetra dia avy amin'Andriamanitra avokoa. Misy hira izay any amin'ny radio any, mpanatalenta mahay manao hoe izay rehetra ananako sy izay asan'ny tanako dia tsy nisy indray avy amiko fa fanomezana avy aminao. Na fananana na aina na talenta izay rehetra nentiko hampiasaina dia tokony ho voninahitr'Andriamanitra izany. Rehefa nipetraka teo amin'ny fonenany tao Edena i Adama sy Eva dia nanana ny zavatra rehetra hiadanany hitondra fahasambarana ho azy izy. Kanefa dia tsy nankatò an'Andriamanitra. Tsy niantehitra tamin'Andriamanitra. Ry namana mpijery, mpihaino, manaraka ny fandaharantsika. Impiry impiry isika no tsy mankatò an'Andriamanitra nefa ny tombontsoa rehetra dia nomen'Andriamanitra antsika satria zanany malala isika. Raha tsy mandray nandray ilay fanomezana avy amin'Andriamanitra ireo razambentsika fa tsy nankatò, dia ho ao anatin'ny fahoriana tsy misy fanafany mihitsy ny zanak'olombelona amin'izao fotoana izao. Soa ihany fa mbola tia antsika Andriamanitra ary mamerimberina hatrany mampatsiahy antsika fa mbola tiany isika. Nomeny antsika ny zavaboary manodidina antsika, ny rivotra madio, ny masoandro, ny sakafo, ny hery sy ny tanjaka nomeny antsika, ary ambonin'izany ilay zanany lahy tokana koa dia nomeny antsika hamonjy antsika. Inona no tokony hataontsika? Miverina eo amin'Andriamanitra. Mandray ilay fitiavan'Andriamanitra izay nomeny antsika tamin'ny alalan'ny zavaboary ary mametraka antsika ho zavaboary manam-boninahitra satria nodidinin'Andriamanitra zavaboary. Tombontsoa àry ho anao ho ahy ny miverina amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Tombontsoa ho antsika ny mandray izany fitiavan'Andriamanitra izany ary manome voninahitra Azy. Misaotra Azy isika noho ny zavaboary, noho isika nataony nisy ihany koa, misaotra Azy isika. Hivavaka isika. Tompo tsara any an-danitra, misaotra Anao izahay. Lehibe ny fitiavanao anay. Ny voninahitra atafinao anay amin'ny alalan'ny zavaboary manodidina anay. Ary tokony haneho ny fitiavanao anay izay kosa mba ho takalon'izany dia hitodika any aminao, hankasitraka anao ary hankatò sy haneho fitiavana anao. Atao fiainana izany amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.